Hivoaka ho anao rahampitso kosa ny gazety Soa laharana faha 400 ka lohahevitra vaovao sy zavatra vaovao indray no entina ho anao ao anatin'izany gazety Soa izany. Andeha ary hojerentsika ato anatin'ity sary manaraka ity ireo zava-tsoa izay mety ho hitanao ao anatin'izany gazety Soa izany. Dimy taona izao niarako taminao Niaradia, fankatia, fampitantana tsy nifandao Nitoky ny famizahaina Laharana faha 400 ny gazety Soa mivoaka manomboka rahampitso eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Eo amin'ny andriambavilanitry ny lamaody dia Ramatoa Malala Modine Clooney, vadin'i George Clooney indray no ampahafantarina antsika ny lamaodiny ao anatin'ny gazety hivoaka rahampitso. Ampahafantarin'ny gazety Soa amintsika fa 20 tapitrisa ny isan'ny intervention sy ny chirurgie esthétique nataony tamin'ny taona 2014. Mbola resaka lamaody ihany dia ny tatouage tsy maharitra nefa mangirana, izany indray no lamaody ampahafantarin'ny gazety Soa amintsika. Soa tsy manam-petra ary izany no tana-notarika. Tena marina ve fa ny be kibo kely saina? Vakio ny gazety Soa dia ho fantatrao ny fahamarinan'izay. Misy ihany koa ireo lohateny vahiny iresahana momba ny tahotra sy ny fahasalamana. Ary satria alakamisy farany amin'ity volana jolay ity ny rahampitso dia hivoaka miaraka amin'ny gazety Soa ihany koa ny gazety Valiha. Ny vatolahin'ny asa soratra, Samuel Rajaobelina na Zakaranda, izany no anisan'ny lahatsoratra ho hitanao ao anatin'ny gazety Valiha rahampitso. Soa no iombonana. Aza adinoina ary ny maka ny anjara gazetinao soa dia ny rahampitso eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao. Koa satria moa andro tsy fiasana ry mpijery hajaina ny andron'ny zoma dia rahampitso alakamisy araka izany no hivoaka ho anao eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao ny gazety Mahery koa manentana anao hanjifa izany eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao. Izay ihany koa no hanakatonana ny fotoanan'ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ity takariva ity. Isaoranay teto amin'ny fahitalavitra Madv anao nanjohy izany hatramin'ny farany. Mamehy fotoana anao ary ny tenako sy ny ekipa rehetra rehetra eto amin'ny Madv rahampitso indray.